Ampaliana indray ary ny haravananao amin'ity takarivan'ny fa 23n'ny volana febroary 2020 ity, anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Raha mikasika an'izay dia mbola ambany tanteraka aloha ny tsindrin'ny atmosfera saika manerana ny nosy tanteraka mihitsy, afa-tsy aty amin'iny faritra atsimon'ny nosy iny izay efa manomboka somary mihamaina ny andro amin'ny ankapobeny, raha toa ka voninandro fahavaratra amin'ny faritra sisa. Manomboka ny talata izany dia ho maina aty atsimon'ny nosy aty, izany hoe rahampitso aloha mbola mahazo orana ny faritra Androy iny. Mikasika izay toetry ny andro izay, raha ataontsika antsipiriany ho an'ny rahampitso maraina dia andrahona saika manerana ny nosy, afa-tsy amin'iny morontsiraka avaratra andrefana iny izany aloha dia ahitana izay sisan'oram-baratra izay, ahitana orana tandrifin-drahona miendrika tandrifin-drahona kosa ny morontsiraky ny Ampanihy, toraka izany ny faritra Anosy ary amin'iny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ny tolakandron'ny alatsinainy izay moa dia anorana izany manerana ny nosy, ahitana an'izay oram-baratra izay. Ny maripana ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra, raha toa ka 23 ka hatramin'ny 24 ny ambony indrindra aty amin'iny faritra afovoan-tany iny. 23, 22 mihoatra ny maripana ambany indrindra any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra any. 34 kosa no vinavina ho an'ny ambony indrindra tany Toliara no nahitana izany. Raha ny toetry ny andro ho an'ny talata manaraka izay kosa, ny maraina aloha dia mbola ahitana orana malefaka ny faritra Amoron'i-Mania iny, mahazo an'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe hatraty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Hisy orana haka endrika tandrifin-drahona hatrany ny morontsiraka, ny faritra manamorona ny morontsiraka avaratra andrefana manontolo iny. Andrahona mety haran'ireo kosa ny aty amin'ny faritra afovoan-tany sy amin'iny Analanjirofo iny, raha toa ka ho maina amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Androy. Ny tolakandron'izay talata izay no ahitana oram-baratra manerana ny Nosy, afa-tsy aty amin'ny faritra Androy sy tapany atsimon'ny atsimo andrefana sy Anosy iny. Ny mikasika ny vinavinan'ny maripana ho an'ny talata dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 24 ny aty amin'iny afovoan-tany iny, 23 ka hatramin'ny 29 ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 24 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny alarobia kosa, raha ny maraina aloha dia tazantsika amin'ny sary fa dia mbola mitsotra hatrany ny orana amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy manontolo ka taty amin'iny morontsiraky ny Melaky sy Menabe iny mbola mahazo orana malefaka ihany koa ny maraina ny alarobia izany. Ny faritra Analanjirofo Atsinanana ka hatraty amin'ny Vatovavy Fitovinany, raha toa ka andrahona izay mety harahan'erika ny afovoan-tany manontolo ankoatra ny aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy moa dia ho maina ny andro. Ny tolakandro dia anorana saika manerana ny Nosy afa-tsy aty amin'ny Androy sy tapany atsimon'ny Atsimo Andrefana sy Anosy iny ihany izany no maina ho an'ny alarobia. Mikasika ny maripana ho an'izay alarobia izay dia somary hidina kely ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 ny amin'ny aty amin'ny afovoan-tany, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana. Aty kosa dia mafana ny morontsiraka andrefana, 23 ka hatramin'ny 32. 32 ny ambony indrindra, tazana izany aty amin'ny Maevatanàna sy any Toliary any. Dia izay no masaka azo natolotra anao tamin'ity anio ity indray. Mankasitraka anao hatrany nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.